Efa hatramin'ny lalantsika mifampiray tao am-po. Elah sa hiady vola dia soa ndray loha. Niara-nidrafitra, niara-nifampitarika, niara-nifanohana raha tojo ady sarotra. Nianatra nametra, niara-nisary adala, kôfa tafaray an-lalana, zahay re kodala. Jereo takinay, zay ty melody ty, sakanasana voalohany ty tengenako ty. Miraikitra ato an-tsaiko satria teo no nahatsapako hoe henjan'lah goavan'elah ry Kaiafo. Rap, blessed, baolina dia vazovazo, tsy hainao andanintsika an'lery isan'andro. Raha asa fanompoana, tsika tsy mba niambahamba, sekoly alahady hatrany amin'ny vokovoko manga. Ato am-ponay foana elah, ho tsaroanay foana elah, ato an-tsaina mandrakizay reo ze zavatra nataony elah. Inona moa no mba azoko atao e, afa-tsy ny mira ho anao e, ry rahalahy ny fahazazako, ry rahalahy ny fahatanorako. Marina, lasa nisy ny elanelana, tsika efa hatramin'ny samy nanana ny nalehany, samy nanana ny lalany, samy nanana ny anjarany, samy nanavotra ny tenany, tsisy nifampanolo-tanana. Niova revy, niova drafitra, dia niova rahalahy, elah lasa ela, za lasa MHK. Nisampana ny lalana, tena nisy ny elanelana, fa tsy nampoiziko hoe efa hatramin'ny fahafatesana elah, efa tsy eto intsony elah, efa any ambony elah, tsy afa-kiara-kilalao aminay intsony elah. Nahita tany ho any hoe taiza ho aiza tamin'iny, laleko tsy nankany, sao vao mainka mitombo ny fahoriana, efa kombon'ilay ihany ny toetrako fahiny, za mbola mitomany, mbola tsy niova ankehitriny. Rehefa tonga ny ampilaro ohatry ny hoe mahita ny lafoana, miaka-midina eraky ny tanàna ohatry ny tamin'izany fotoana. Rehefa miketriketrika dia manontany tena hoe raha lery ny teto amin'ny toerako dia inona no tendreny. Hatramin'izao ry zandry sarotra ny mino, tena lany tsy eo intsony fa natao latso adino. Ato am-ponay foana elah, ho tsaroanay foana elah, ato an-tsaina mandrakizay reo ze zavatra nataony elah. Inona moa no mba azoko atao e, afa-tsy ny mira ho anao e, ry rahalahy ny fahazazako, ry rahalahy ny fahatanorako.